Ora, Andriamatoa Serge, raha zafy mahova mpandinika andraharaham-pirenena dia tsy mitombina ny resaka fitantanana miaraka na ny direction collégiale fa ny Premier ministre no tokony handray ny fitantanana ny tanisan'ny fanjakana ao aorianan'ny fametra-pialan'ny filohan'ny TT Zamita. Isan'ny nambarany moa izany tao anatin'ny fanekevitra izay nentiny akony izay. Le direction collégiale aloha hita hoe tsy mitombina satria manomboka manahirana ny hoe fomba fitantanana andraharaham-panjakana zany eto amin'izao fotoana. Hoe membre ny gouvernement rehetra zany no lasa chef d'état. Zay zany le direction collégiale. Io le antsoin'ny filohan'ny CDE hoe République bananière. Ny tiako resahana hoe ny tena izy any na le triumvirat na le direction collégiale samy tsy mitombona. Hitanareo zao ny ministre ny justice ny laza hoe direction collégiale ndray zany natolony dikan'izay hoe izy zany tsy manaja voalohany le constitution zay nylaniany zareo dikan'izany zany tsy rarahiny le constitution e ka le izy zany ny tena marina tokony premier ministre ny manana le pouvoir au niveau ny exécutif mba tsy sinny fifangaroany fahefana mila zany séparation stricte ny pouvoir e hoe exécutif ny premier ministre de misy ny parlement de misy ny judiciaire ao anatin'izay zany tiako resahana hoe raha banga zany ny filohan'ny TT Zamita de ny premier ministre zany ny mandray ny fahefana rehetra zay fotsiny io fa tsy misy an'izany hoe direction collégiale zany olona anararoatra fahefana daholo ane zany ministre ary zareo efa jerevo ny zavatra ataony vao maika hoe ho atao chef d'état daholo a de mieritreritra daholo koa zany fa ho azy rando chef d'état daholo koa zany rapitso